Voafotsy aby araiky. I'm trying to get that money. Yeah. Salut tout le monde. Ho avy tsy ho ela projet ny Tansmena, album. Premier tour de vita. Album, bon. Mety commando, mety mpandresy, mety territoire. Hita eo ny hanaovagna azy. Salut, salut, salut tout le monde. Bonjour. Ino vaovaonareo jiaby? Monsieur, je suis à 50%. Oh, c'est ok. Aty aminay misy vaovao be. Misy vaovao be mihitsy, misy vaovao be mihitsy. Andeha ho tantaraigna aminareo, ho lazalazaigna aminareo jiaby. Misy vaovao. Oui, allô. Nesa zagnatonatogno. Atognatogno. Voilà. Bon. Ny vaovao dia fa ianareo album. Io album io dia tsy de hoe andeha amidy loatra fa afaka mizara clé USB zahay, mizara clé USB amin'ny solontegnan'olo enigny amin'ny province. Azonareo tsara? Afaka mizara clé USB ny album. Zegny hoe hivoaka d'ici 2 ou 3 jours le album Tansmena vaovao. Album ahitanao hira valo ao agnatin'le album. Ahitanao hira valo. Afaka mizara io clip jiaby io izy valo io. Afaka mizara clé USB zahay, de anjaranareo amizay no mizarazara amin'ny namanareo, magnampita amin'ny clé. Tsy ataon'le album le amidy à gauche à droite igny, non, fa zaraigna maimaimpoagna le album. Zaraigna maimaimpoagna ny album. Tsy amidy ny album fa ho zaraina maimaimpoagna. Azonareo? Déjà tsy maintsy alatsako amin'ny Facebook izy, amin'ny YouTube, fa ho anareo rehetrarehetra zay an-tokantragno na ambanivolo na mivily, asianay clé USB, afaka zarazaraigna amin'olo jiaby zay tia azo an'le album. Donc ny raha ataonay, ho annoncenay eto tsy ela ny point afahanao magnatogno maka an'le album. Point afahanao mangala an'le album ho anao. Voilà, agny zegny le raha. Bon, déjà on va commencer par écouter. Hitandregny sombitsombiny, sombitsombiny fo fa tsy alefako jusqu'en farany. Atsika zao ty tandregny premier tour de vita. Azonareo? Hitandregny premier tour de vita. Zegny tandregnesantsika zio. Extrait, extrait. Azonareo? Extrait n'ilay album tandregnesantsika. Efa hitanareo commando. Igny extrait n'le album, mitondra an'le album. De marobe koa hira mbola ao agnatiny, agnatin'izay. Andraso aloha alefantsika kely ahoana ny sombintsombin'le hoe premier tour de vita. Hiran'ny fifidianagna e. Eo anao maregny izy ka sy tia hoe hiran'ny fifidianana sa hiran'ino le premier tour de vita. Alefantsika izy. Akory. Nikoezan'olo jiaby amin'ny tanàgna izy many. Naripaka ny jiaby na vazaha na zanatany. Fa taminakahy izy niavotra nitefa tany. Nataoko nahita lakintagna kony izy many. Premier tour de vita. Attends, ampody tsika ndraiky drako. Jijy hira ty, jijy, jijy. Ataova mitodika aty dy baffle. Magnano album drako tsy isan'andro magnaboaka hira. Magnamboatra album zegny hira maro miaraka aboaka. Atsika farany nagnaboaka hira commando. Fa commando igny zegny efa agnatin'le album. Za tia couleur marevaka jiaby na dia maitso, bleu, hitanao angôfonakahy zao bleu, mena, jaune, rose, violet jiaby tiako. Ampodintsika ndraiky drako ho anareo zegny tia jijy ty. Ampodiko ndraiky. Extrait hely fo. Ah zala tian'i drako zay eo izy premier tour de vita varavaragna nody tsy hita niboa eh eh ke plan nazy iny ka ndeha hitesty tsy nampoiziny izy tafresty karaha igny drako ataonay amle album anao maregny tohiny Agny ianao maregny tohiny hoe karakory tsara ma chérie, karakory jijy ty, extrait hely fo nambarako anao igny fa agny ianao maregny ny tohiny jiaby complet. Complet. Premier tour de vita. Karakory apotsika ndraikindraiky. Extrait fois tsy tohizako jusqu'en farany. Amizay azonao onogno tsara karaha zegny fandehany. Akory. Zay hira tiako e, tiany za tompiny. Ah, zanahabiny. Tiany za tompiny drako e, izy koa hira zegny hoe. Tiany zaho, tsy haiko anao na tia ma chérie e, fa za tompiny da tiako drako hira zegny e. Voilà, igny extrait igny. Antsika bôka nandefa eky extrait le album tsy jiaby, aroeroe karaha igny fampitanesiko anareo. Ampitanesiko anareo koa extrait ny territoire. Territoire. Amin'ny agnarako le territoire drako ma chérie. Am-pelantagnako le pouvoir. Eko aminao mangala mouchoir fa anao tsy agnatin'le histoire. Ataontsika ndraiky koa territoire. Extrait foza comme d'habitude. Te aie mbalako misy izy igny e. Aminao tsy te ah aiza. Zegny zay manalefa messenger tamin'izao ve? Tsy messenger fa amin'ny WhatsApp. Amin'ny WhatsApp e. Amin'ny Mario. Allô? Ouais. Ino amizay? Agny e, i Mafilany. Kory. Agny koa territoire koa e. Akory. Karaha igny. Aroe zay. Aroe zay. Ampitandrinesiko anareo teo extrait-ny premier tour. Igny koa extrait-ny territoire. An? Territoire. Ino koa raiky? Araiky koa Aleo ny sasany atao surprise. Aleo ny sasany atao surprise fa igny extrait-ny rô roe igny fahafahanarô an, fahafahanarô zegny mitantara hoe karakôry iny karakôry raha ho avy io ao, karakôry style-ny raha ho avy ty. Azonareo? Fahafahanareo tsara agny anareo mivolagna hoe karaha zegny karaha zegny drako e! Misy jijy ho avy ao drako e! Misy raha ho avy drako e! Misy raha ho avy. Album Commando ahitanao hira 8. Bon, apoditsika ndraiky amizay izy teo extrait-n'izy roe alohan'ny zaho hitondra jijy hafa magnaraka. Voilà. Karaha igny izy bon. Aza adignanareo tap tap send code promo mena mbola magnamia toky jusqu'en farany. Code promo mena azahoanao bonus de 10 € en premier envoi. Azahoanao bonus de 10 € en premier envoi, ma chérie. Hein? Misy havanao, namanao hava andafy agny, asaiva magnandefa vola aminao amy tap tap send, ma chérie. Azahoanao bonus de 10 € en premier envoi amy code promo mena. Bonjour Tence Mena, anao le tsara raha mba manao pose simple, tena mahafatifaty be raha manao pose sabalango, sabalango, sabalango tena reny mampitehy. Ino ma pose sabalango zegny? Karaha pose-nakahy zao zegny sabalango? Tsy azoko. Mazavay tsara drako message-nao e. Hitanao rô, misy ny atao hoe, azavaiko raha ty fa karaha misy pose ny atao hoe pose quotidien, misy ny atao hoe pose artistique. Azonareo tsara, alaiva honogno. Misy hoe pose artistique, personnage Tence Mena. Misy ny atao hoe pose-n'i Madame Hortensia. Tsy mitovy rô raha roe io. Misy ny atao hoe pose quotidien, pose andavanandro. Azonareo? Misy ny atao hoe pose artistique. Mikaroko, magnano raha hafahafa artistiquement, tsy haiko, anareo mihitsy tsy mi-comprendre zay fa. En tant qu'antegna artiste, mila miexprime à travers tout raha jiaby, pose ndraikindraiky extravagante. Karaha za malôha, za dia artistiquement parlant, za fa extravagante rango fa hela azonareo, fa za fiainana andavanandra za simple, rien à voir amy raha jiaby, fa za amy pose artistique ndraikindraiky za magnano simple, fa tegna zaho Tence Mena aminakitiny Tence Mena dia extravagante, extravagante, excentrique zegny le atao hoe Tence Mena. Anao koa magnano définition de Tence Mena, qui est Tence Mena? Tence Mena, c'est une artiste excentrique, extravagante, azonareo. Voilà, agny zegny le raha. Aza mélangenareo Tence Mena ndraiky le Hortensia, rô miaraka dia raiky, fa araiky kofa sur scène, c'est Tence Mena, kofa agnatin'ny art izy, c'est Tence Mena. Elle na vilagny mety ataony satrokonazy, sotro mety ataony kavigny, elle fait tout ce qu'elle peut. Raha jiaby mandalo amin'ny inspiration nazy, elle s'exprime à travers son art, voilà. Fa izaho kosa, zaho Hortensia le mitondra personnage Tence Mena, dia mety magnano pose simple simple zaho, le pose ohatr'izao mety, fa le raha artistique ohatrany tsy de tsara le aranao drako. Ma chérie, azafady amin'ny agnarana anao, merci anao ndraiky amin'ny critique constructivenao zegny. Fa na zaho Tence Mena depuis long time, de ny extravagant-naka ndraiky excentricité-naka dia io no naha Tence Mena zaho, ary tsy maintsy asehoko ny maha Tence Mena zaho, azonao. Donc anao koa fa tsy tia anao drako, anao mizaha raiky simple simple, lerany za magnano simple simple igny feky zahavanao, fa maro excentrique drako ro clip avy ao io drako, ma chérie e, araiky tsy mety aminao igny, fa zegny ny maha artiste zaho igny, ny maha artiste zaho. Fa le za karaha ty, za zo ty andeha ino ty, za zo ty misy rendez-vous amin'olo, mety andeha la banque za, andeha ino za andavanandro za zegny, fa za kosa tsy maintsy agnaboaka le maha artiste zaho. Mila spectaculaire, spectacle zegny hoe raha tsy mahazatra ny masonao ny raha ataoko, azonao, midivertir mason'olo zegny ny asako zegny, ny signature Tence Mena zegny, le signature Tence Mena, azonao. Donc za zegny miala amle mahazatra anao igny mihitsy zegny le but, azonao, miala amle mahazatra anao, voilà, miala amle magnazava, tsy hoe tsy ya magnazava aminao. Za miangaly Jessica Ratolo Janahary ya, anao zegny magname hevitrinao, de za koa zegny magnazava aminao koa, voilà. Tsika tsy hevitry zegny, magnazava hevitry, fa tsy voatery hoe mimaly, fa magnazava. Donc za koa zegny tsy maintsy miala amle mahazatra anao, satria io zegny raha koa fa tsy mahazatra masonao, matetiky hitanao ndraikindraiky hoe soit zigny ratsy, soit zigny flop, soit zigny moche, soit zigny olo koa zegny kofa magnano raha tsy mitovy amin'olo anao igny, matetika ataon'olo hoe lefaka, adala, tsisy jery, satria anao zegny tsy magnaraka le raha fataon'olo maro, azonareo. Fa za Tence Mena mihitsy, Tence Mena, le Tence Mena en personne, le personnage Tence Mena mihitsy zegny efa zegny, y a pas à expliquer, c'est une fabrication de marque, c'est une signature. L'excentricité, l'extravagance, ça fait partie de la marque Tence Mena, azonareo. Donc voilà, c'est à prendre ou à laisser, ma chérie, c'est à prendre ou à laisser. Après, za de mon côté, za simple fiainana andavanandra, tsisy olo simple simple anakahy fiainana andavanandra, za simple karaha tsy rien à voir amy raha eritreretinareo, fa karaha zegny. Ne remets pas en question Tence Mena, parce que Tence Mena fa zegny signature anazy fa zegny. Fa quelque temps, quelque ino ty, quelque ino ty, quelque fois fo zegny ndraikindraiky antena magnano raha simple hely. Darly ny commentaire anay manacourage asina maso, merci beaucoup. Justement amin'ny. Mahalanao tena tiavanay anao. Merci beaucoup, Darly. Darly, cœur. Cœur pour toi, cœur pour toi, cœur pour toi, cœur pour toi. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Fa azavaigna hely fo izy ty. Voilà. Donc, zay zegny mikaroko. Mikaroko mba mavia aminay Ambatondrazaka aty rako fa mila zay miaraka amin'ny. Bon, tsika zegny mikaroko. Justement, le objectif magnano raha tsy fahitanao. Zegny le karoko ataonay. Ino koa zegny raha tsy fatao, ino raha mba mampiova masonareo, anareo za zao ty magnano clip, misy raha zegny hoe tsy maintsy misy raha fo zegny miavaka ataoko agnatin'ny clip igny, igny le mi-divertir anareo zegny. Ah, hafa koa ambany Tence Mena ty, misy ny tia, misy ny tsy tia, mais c'est ça le but. Misy ny tia, misy ny tsy tia fa izy fo zegny mi-détourner regard an'olo jiaby. Azonareo zegny? Mi-détourner regard an'olo jiaby. Hazala. Mba hafa karakory koa lamba karaha ty. Hazala bizarre e. Tout une question se pose. C'est là le mystère. C'est là le mystère. Ino? Il faut que ça reste comme ça. Après, afaka magnano raha simple des fois. Après, fa les créations, les art avy ao agnaty mila mipetraka. Voilà, mila mipetraka. Il faut, en tant qu'artiste, anao s'exprime à travers tout zay raha jiaby ataonao. Voilà. Karaha zegny. Sarotro maventy zany. Voilà, donc zegny azadigna ho za teo e. Tap Tap Send magnamia toky anao hatrany. Afaka magnandefa vola amin'ny Tap Tap Send anareo agny ivelan-dranomasigny, ampitan-dranomasigny. Amin'ny Tap Tap Send, code promo Mena azahoanao bonus de 10 € amin'ny Tap Tap Send. Le premier envoi. Ok, amy le premier envoi. Merci anao nagnitsy drako tsara ny managna havagna mahay magnitsy namagna tsy mahay. Misaotra. Tadidiko tsara zegny zao magnaraka za fa tsy mivolagna la première envoi eky e. Le premier envoi drako. Tap Tap Send. Afaka magnandefa vola anao amin'ny havanao jiaby à Madagascar aty amin'ny Tap Tap Send. Amin'ny code promo Mena anao mahazo bonus de 10 € amin'ny le premier envoi. Voilà. Nahay, nahay. Merci anareo magnitsy. Namagna koa fa magnano raha tsy mety, ahitsy. Voilà. Zegny ny mety amin'ny fiainana. Voilà. Voilà donc zay aty Maroantsetra mirevy anao Tence Mena. Merci beaucoup. Zahay koa mankafy anareo. Voilà. Zegny drako e, anareo ambelako amizegny anareo ambelako amizay fa za andeha hiketriketriky, andeha hagnano création nakahy ty drako. Merci anareo jiaby. Bisous anareo jiaby nagnaraka an'ity direct androany ity. Donc amaray koa za magnano direct na harivariva na afaka amaray tsy haiko fa restez connecté. Ampitapitao amin'ny havagna jiaby, amin'ny namagna jiaby akagny fô havy album Tence Mena tonga de atontatsika ndraiky mandeha hira valo. Azonareo? Hira valo. Karaha zegny fandehany. Hira. Ino ma hiranao zoko? Alifasa commandinao zoko. So Zagnahary tsy maty. Alifasa commandinao aza mandeha sady fa ndao mitafa aloha. Alefasa, atsika anie miaraka mitafatafa Darly. Alefaso ino tianareo resahana eto de afaka miresaka foana za. Mba ombiagna za ty miaraka mangala sary aminao. Eh, lerany fanojy e, lerany fanojy afaka mangala sary, tsisy problème, atsika tsy miavogno, atsika tsy magnavakavaka olo, atsika tsy malaigny olo, ahe, mety atao raha jiaby koa fa fanojy. Raha raiky fo tsy mety atao. Aparan'izegny mety atao. Aty zay amin'ny Ravalo. Taleny manafo e. Lesa alefa koa misy mangataka taleny manafo zegny. Alefatsika pour clôturer ce direct. Za koa magnano volagna tsy mety ahitsinareo drako e. Zahay aty olo bado. Taleny manafo. C'est parti. Voilà, igny taleny manafo. Taleny manafo. Fa elaela hira igny zay fa mbola tsy ary naboaka. Ato koa misy commentaire raiky Alson Tiana. Vava tima tsy mba fodifody helihely. Hitanao ma chérie. Hitanao vavanakahy maventy be io. Vavanakahy maventy io. Izy koa fa tsy tianao ndao magnano plainte amy Zagnahary drako e. Magnanaova plainte amy Zagnahary fa Zagnahary fa nagnano izy karaha io. Kely era koa izy afodiko drako. Izy koa fa mivolagna izy fa midagnadagna edy. Izy koa fa mivolagna vava ty efa midagnadagna ah. Mihina izy midagnadagna, mivolagna izy midagnadagna. Izy koa fa tsy mety aminao vavako midagnadagna, plainte-nao posé amy Zagnahary. Zay. Tsara hiranao vaovao. Merci beaucoup ma chérie Suzette. Fa ela za la mila audio, fa ela za mila audio s'il te plaît. Darly, merci fa gâté zay. Ianareo niany koa ny gâté marigny e. Zoky nakaso Zagnahary. Merci, merci, merci. Merci anao koa zoko misoutenir za tsara magnambela. Fitiavagna be zegny isaoragna anareo havako ô. Isaoragna anareo jiaby lagneny tia zaho. Ary anareo tiako koa amin'ny fô madio, amin'ny fô mazava. Tiako jiaby hiranao letry za mbola hely jusqu'à zio. Merci Aisha Natacha. Misaotra anao havako. Coucou Tansmena, elles sont passées où tes anciennes danseuses? Eh ben mes anciennes danseuses ma chérie, sasany fa manambady fa nagnano velon-tegna hafa e. Génération vaovao koa danseuse zio. Mba asio hira vaovao e. Efa nisy hira vaovao teo e. Efa nisy extrait fa nareo taraiky. Takizay mba le takizay za mba le lokomena. Tsara be tans tsara no ato. Merci anareo. Misaotra Zagnahary ny asantsika. Misaotra anareo jiaby magname compliment. Tansimena mahita volaninay hagnano plainte. Ah drako, za vaha. Izy koa olo critique physique n'olo, magnanaova plainte amy Zagnahary. Fôtony zo fa karaha io ny asan'izy boaka tagny drako. Ia drako, za vaha drako. Ah. Très belle. Merci, merci beaucoup. Za tianao loatra. Merci Bouba. Vavany makafoko iki ma chérie. Vavany makafoko alefatsika boka alefatsika tsara daholo ny hiranao. Merci. Za tianao jusqu'en farany. Andria Adriana Andriana Andriana Urshila. Merci beaucoup Urshila. Joker, merci. Bonjour Joker. Bonjour Marina, magnifique. Vontsorokona tapy. Tiako hiranao tans. Merci. Mahay mivolagna anao drako e. Mety amizegny azy tsy diniko. Ah drako, za vaha drako e. Aboa malaky Diego aty mamoaka izy e amy rombo goma. Taleny manafo, ok ok. Tans tiako daholo ny hiranao e, frappe mandona. Merci havako aby e, merci anareo. Marigny nao zandriko e, fa io forme antegna ke tsy mila ivoagna karakory. Eh, asa karakory feky drako agnova vavanay maventy dako zahirigny eto hoe, eto koa zahirigny. Karaha igny igny hoe tavela. Azafady aminao e, vava naventy namezan'i Zagnahary za ty fa eo fô. Mba anontanio koa ny ino koa ry ty? Anontanio koa ny monsieur millionnaire hoe rovina arrosage ny vaika. Arrosage ny vaika. Oviana zegny arrosage ny tomobilinao monsieur millionnaire. Monsieur millionnaire ty hatro nahazo katikaty za ty raha ratsy fodrako volagnin'olo raha tsara koa mba volagniny. Antena koa boka fa mivolagna raha tsara atao poerapoera. Kôfa ndraiky raha ratsy mampimoe folo. Monsieur millionnaire nahazo katikaty. Amy vôlanazy. Tsy amy vôlany magnangy. Ty lera koa za hividy katikaty amy lehilahy. Na za fo tsisy. Verbe tsy maintsy amy commence amy je. Za ty olo mba mahay mi-conjuguer verbe. Je, zay vao tu. Azonareo ono? Naka akendriky Ya. Anao zao nivanganinao tsendriky. Zay anao donc mety hivanganinakà afara agny za koa mbola tsendriky mahazo amy vôlanakà. Fa za hitanareo io drako tsisy tômôbily drako eh. Fa navy nisy fa nazy nihalihalin'ny donia nanjary tsisy. Kay za zao mbala tsisy tômôbily. I lehilahy ity hoe izy nivanga tômôbilinany. Misy amizay ao magnano mivolagna fa hoe ha tansy mena fo zao nivanga tômôbilinany. Quelle heure koa ma chérie? Quelle heure et demie volagniny zaza zay. Quelle heure et demie koa za ndeha hivanga tômôbily ny lehilahy. Za koa hivanga tômôbily, hitanareo zaho zegny je. I je tsendriky zay vao tu. Za misy zay za vao mivanga nin'olo. Verbe commencer amy je zay vao tu ma chérie. Azonao rô? Izy io ty ravoravo izy nahazo tomobily 4x4 tsara drako e. Dernière cri 2022. Azonareo 4x4 agnabo tomobily marigny. Vao. Bala Vao mipôngo sachet. mipôngo sachet ma chérie. Sôha. Azonao? Izy ravoravo nahazo tomobilinany. Zany vangany téléphone iPhone 14 Pro Max. Izy le mi-film ty. Izy Ty araiky téléphone mi-film. taloha. Ty araiky taloha. Ty 12 Pro Max Ty iPhone naka taloha. Ty De vaovao. za amizay nivangany cadeau iPhone 14 Pro Max. Satria izy nivanga tomobily. Anareo aza mandiniky olo drako fa tadiava vola e. Ho za fokony e. Karaha zegny drako jija e. Raha tsara raha ratsy drako miparitika, raha tsara koa mba volagniny e, raha tsara navy amy fiainagna. Karaha zegny. Voilà. Raha tsara mba volagny fa izy zegny antegna ty boka drako io fa karaha zegny fo anao koa zegny olo fa bebe taogno miaraka amy tsaiky lehilahy fa ataondreo anao fo magnefa zo tsy hainareo fa samby olo amy pouvoir anazy drako he anareo mahay pouvoir ty he attention samy managna pouvoir. Azonareo? Donc aza mifampitsaratsara fa tsy hainareo raha agnatiny ao drako. Tsy hainareo sakafo hoanigny agnaty ao. Azonareo? Voilà. Donc izy io e monsieur millionnaire navoa katikaty maventy e, maventy e, maventy marigny. Ya. Raha tsara boka ankalazaigny. Raha ratsy. Tsy mividy raha occasion zay. Raha ratsy ankalazain'olo. Raha ratsy ankalazain'olo. Raha tsara koa boka ankalazaigna. Za karakôry? Za fa entiko ataon'Andre jombijombilo, jaloko. Vidiko any katikaty. Tohizinareo boka jombijombilo jaloko. Tany koa. Fa misy tragno aty fa za tsy ary nagnaboaka. Voilà. Fa misy tragno misaoratra Yonaed agny, jambaka. Fa tsy ary naboakako eto, tsy raha jiaby zegny aboaka eto. Voilà. Ty za nagnaboaka iPhone 14, nagnaboaka tomobily, mbala zegny fô e, fa maro vita tagny. Fa raha jiaby volagniko tsy voatery aboaka. Ny vérité tsy voatery volagniko eto amin'olo jiaby fa olo tegna ny proche aminakahy, tegna marina aminakahy, la famille na hoe ray aman-dreniko na hoe madamiko no mahay ny tegnan'izy. La Fa vérité. le olo am Facebook mi-juger, mi-juger, ya Jombilo, ataovanareo Jombilo. Fa Jombilo navidy katikaty aty e, amin'ny volanazy. Amin'ny volanazy. Jombilo navita nividy iPhone 14 roe amin'ny volanazy. Jombilo fa misy tragno tsy aboaka amin'ny volanazy koa. Tsoha. Aminakahy zay tsy aboaboakako eto. Maro feky ny raha tsy aboaka eto fa izy edy zegny antegna mitandregny volagnan'olo fo mba mizaha raha volagnin'olo fo fa izy koa ndeha se justifier zegny hoe he lera lany andra fôtony olo zay raha eritreretin-drô igny fo igny ikehindrô igny mila marigny amy jerindrô igny, igny mila marigny azonareo voilà agny zegny koragnan'olo. Voilà ke izy hitanareo io olo miasa, olo managna antony fiainagna. iPhone araiky edy e, tanà e. Amy vôlako tsôha. Phone koa araiky ty edy e. Igny. Ty eky tsy ary nisy olo niwerawera ty tam Facebook tao. iPhone fiwerawerandreo. Ein, ordinateur fa hitanareo pomme ty. Bala vilomitsika fa karaha iPhone ordinateur. Kitikety fô. Amy vôlako. Tsôha. Kajo drako izy ataon'olo jombilo e, kajo va ahegninazy. Zo tsy voatery aboaka eto raha jiaby. Izy koa mba misy dignité en tant que maha lehilahy izy. Mba managna dignité izy. Tsy hoe ke hoe izy hely taogno ke midika ke hoe ah Jombilo ifeno olo. Marigny, izy Antananarivo eto miaraka mipetraka zay e, fôtony tragnonazy Anosibe be agny. Za ndraiky edy mipetraka aminazy edy e. Voilà. Fa Jaloko zay agnaran'izy. Izy mipetraka zay miaraka mipetraka aminakahy ato Antananarivo eto fôtony tragnonany agny Anosibe Fa lera Anosibe koa. Lera Anosibe agny koa. Izy mipetraka Za aminakahy. mipetraka aminazy. Voilà, mifagnampy le fiainagna. Fa bientôt koa izy angatagna am Zagnahary, mety agnamboatra tragnonazy koa izy Antananarivo eto, za koa donc mandeha magnaraka izy agny am tragnonazy agny, voilà, karaha zegny agny. Fa aza faly magnaratsy olo ry havako am fiainagna fa tsy haina aza mierigna akanjo gony fa tsy hainareo raha agnatiny, tsy hainareo raha agnatiny. Za mivolagna aminareo zegny haiko raha volagniko amy zaza ty, izy ataonareo zaza io. Amin'ny espadon-nakà io. Gros poisson fa tsy petit poisson izy hitanareo io. Za mivolagna zegny aminareo hein. Voilà. Ke aza mierigna akanjo gony fa Tsy hainareo raha agnatiny. Tsy hainareo raha agnatiny. Fa vaha izy drako e. À gauche à droite, Jombilo, à gauche à droite, Jombilo, à gauche à droite, Jombilo. Le za ataonareo mama saosy mbala tsy de mampagnino za fa za bôka olo fa mi-vacciner fa izy amin'ny maha lehilahy izy, izy tsy Jombilo. Za mivolagna zegny aminareo ary mipokotratra. 20 ans fa managna 4 4 karakory e 40 ans e. Je Sa ndraiky jet privé azoko zany. Je frappe ma poitrine drako. Je frappe ma Tadiava vola. Je frappe ma poitrine fa io tsy jombilo. Azonareo? Fa za tsy tantara aminareo détail hoe karakory izy karakory fa za fo volagna aminareo izy olo agnabon-draha. Ary za ty teo nandalo fahasahiranana tamin'ny fiainanakahy tsy izy volaniko aminareo zegny fa izy fo ni-sauver za tamin'ny fiainagnanakahy. Azonareo? Fa tsy voatery avoaka eto raha jiaby. Zanaboay tsy mitapy drako eh! Or atokisany. Zanaboay tsy mitapitapy foagna fa or atokisany. Fa tsy voatery tantaraigna eto raha jiaby, tsy voatery volagniny eto raha jiaby, tsy voatery volagniny eto secret jiaby. Izy zegny. Lakile ambanivato drako eh, sekire tsy ambaraholo. Gidro gadro izy eh, kabaro tsaboaka aby. Azonareo honogno? Zegny jijinay boaka agny, jijin'i dadilahinay. Gidro gadro eh, kabaro tsaboaka aby. Lakile ambanivato, sekire tsy ambaraholo. Fa ny raha azo volagnigny fo, volagnigny. Dikan'ny jombilo zegny zany, lehilahy vilominy viavy tsy miasa, tsisy antony asa, tsisy raha ilagna izy fa mitavandra viavy manokatra vavanazy, mitavandra viavy mampandeha izy toilette. Azonao? Agny le jombilo. Mitavandra angôvon'ny magnangy, mitavandra angôvon'ny viavy, mamelogno izy, manokatra vavanazy, mampandeha izy toilette agny. Azonao? Zegny ny atao hoe jombilo. Kamo tsy miasa. Eo fo mipetraka eo mitavandra viavy igny fo mamelogno izy. Donc lehilahinakahy drako tsy jombilo. Lehilahinakahy tsy jombilo azafady aminareo ary za mirehareha managna izy. Ataonareo ino na ino na ino raha volagninareo na ino za tsy mahay. I tsy jombilo mipokotratra za mipokotratra ary za mipokotratra marigny za managna izy. Haiko za koa dans la merde io lehilahy mahavita mi-sauver za amin'ny fiaignananakahy ary izy ni-sauver za rango zay rango zay rango zay. Za koa dans la merde izy magnanko zaho. Voilà. Karaha zegny. Fa izy karaha zegny. Antananarivo eto zay miaraka mipetraka amin'ny tragnonakahy. Fa Anosibe be agny koa zay fa mandeha agny mipetraka koa zay amin'ny tragnonany. Tsy magnofa tragno drako e tragnonazy. Azonareo? Izy io ty nahazo tomobily amin'ny agnarana anazy, amin'ny volanazy, aminazy koa. Vaha zahay koa. Donc arrêtez maintenant. Voilà. Karaha zegny. Aza mivaky loha vavan'olo, tsy maintsy miteny hiadra koa, fa antegna koa boka tsy maintsy magnazava. Magnazava. Fôtony raha koa fa ratsy, raha ratsy fo ankalazaigna. Raha ratsy fo ankalazaigna. Fa raha koa fa tsara, volagniny koa. Eh misy raha tsara koa volagniny fa agnatignatin'izegny koa misy koa secret maha olombelogno. Secret nazy zehay fo mahay izy, olobe nany zaho zehay magnodidigny izy zehay tegna mahay izy hoe zôvy marigny io Jean io azôvy marigny fa maro raha tsy hainareo mikasiky Jean io maro hehe attention espadon aza aminareo fa tsy maloky. Espadon fa tsy maloky, gros poisson fa tsy petit poisson, bakeo gros poisson frais, azonareo onogno? He, nahazo raha za nahazo zo, azonareo onogno zegny? Hum, voilà, karaha zegny, ke zegny drako eh, agny koragna, ke anareo koa fa agnintsahintsà olo fo zegny, izy igny eh, izy igny. Ambaranareo. Lagneny mino mino, lagneny tsy mino zehay efa mahay la vérité rangohela, zehay mahay la vérité mikasiky fiaignananay, zehay mahay ny marigny mikasiky fiaignananay, zehay mahay izy. Inoanareo izy tsara, tsy inoanareo izy. Ho anareo mivolagna ho za teo ampotoko ndraiky hoe ah tasy mena vonga tomobilinany izy io. Za ty mbala tsisy tomobile na avy nisy fa za zao tsisy. Nahazo nihalihalin'i donia tam confinement igny nisy problème tsisy tomobile za zao. Ko remarquenareo misy olo matetiky mahita za mandeha taxi, presque mandeha taxi soit za magnano location. Izy koa d'ici 2021, 2022 jusqu'à zao mbala tsary nisy tomobile drako jiraninareo ty. Ke zao io i Ramose nahazo am volanany tomobilinazy fa am magnaraka koa za mety hahazo am ninakà am volanakà na vaingainy na atao am volanakà io eo mahita izy voilà ke zegny koragna ry havako aby anareo eh. Zegny koragna ry havako eh! Ke ambelako atsendriky anareo, aza adigna code promo mena am tap tap send azahoanao bonus de 10 euros am premier envoi. Voilà. Donc zegny koragna ke ho avy ny album ahitanao hira valo ndraiky mipaka. Commando magnenjiky tanjogno fa tsy magnenjiky olo. Miady amin'ny jaly fa tsy miady amin'olo. Zegny le slogan-tsika. Commando, za commando ataova. Magnenjiky tanjogno fa tsy magnenjiky olo. Miady amin'ny jaly fa tsy miady amin'olo. Voilà, voilà le slogan. Bisous bisous olo jiaby. Bonne journée à tous, à toutes. Mwah. I love you, je vous aime.